Yeah. Efa tsy ho fotoana ny arizato ampandriana tsony zao. Mila miketriky, mila mihevitra ny ho avy, na ho anao, na ho an'ny tandrazana. Efa lera ny famafazana, famafazana. Aza mijano na upano nufi, metezovano na mifumandrus, sisakana nilasatsina umbi, faizay mjinja yani mafakamyu. I masoandro lazainao fa ho avy io an'io efa teo fone, fantany itsanao mihodina mitady azy. Mila miroso mandeha dia any alohany ara-mione, nonja mihibaza hoentina fa esory anaty bagage. Tsy misy azo antenainy eo raha hijano mpanonofy, do ivohatra kaloha tsy akitotika ivo. Izay namafiny tsara ihany no afaka miody, izay mavo ihany no ipatany amboara melo. Safitinao an'io mamaritra no avinao rampetso, solavaka ianao omaly akana lesina itsio. Raha mbola tsy mivoaka amin'ny faritra ilalovana tsy misy izay tsy diso, ampela-tananao no avinao io kadin'io. Fimbiny fazatosakana tsy fitovizanao amin'ny hafa, tsy fahalemena fifahasamihafana fa rena azo trandrana. Afahanao misongadiny no printsy anaty lapa, piona azo laka fandresena ara-drariny. Aza mijano na upano nufi, metezovano na mifumandrus, sisakana nilasatsina umbi, faizay mjinja yani mafakamyu. Manokatra ny lalana, toetsaina miabo manakatra ny avo, mametraka tanjona tariketra ny tongolombanina. Na miodiko vy na miodiko vato zay miavana mpado, famataranora mety miady fa ny fotoana tsy mijanona. Mety ho faniny, mety ho farina feo aratra ny fo, fakivina ny fahavalo miakamatsinoro malaviro. Aza miandro ny fitana, raiso ny fitana te manjonoro, kozy fombiazana anaty fanginana ny matsiro. Impiry ny fandimbony alina, raha ny alina mitondra fisainana, ina fisainana nety ny salana misy fisainana lasaka lasa matsaka rano amin'ny arato. De mbola oviana ny rano no tifenty fafako, de ny mbola misy hery afaka mitrery misy aina mitsoro. Ao alohan'ny fiarandrasy fahombiazana raha andeha, aza miandro ny tiavaka reny ataovy toy ny afo mandoro ndao are, efa maika iambosina medaly volamena iny amin'ny arrivé. Aza mijano na upano nufi, metezovano na mifumandrus, sisakana nilasatsina umbi, faizay mjinja yani mafakamyu. Ianao ve tsy temba hanoratra e? Hanoratra tantara, ny olana sy ny sakana tsy fialana pala, lalana tsy tapitra. Raha mbola mihodina ny tany, efa ny olera-pitso no lazaina omaly. Aza mijano na upano nufi, metezovano na mifumandrus, sisakana nilasatsina